vonina venao ankehitriny andray niafatra voninanao Salamo 5 andiny fahafito amby roapolo. Salamo 5 andiny fahafito amby roapolo. Androany mino fa ny fahasoavana ny fananakareny efa midiny eto am'toerana teny. Na anio ary dia efa afaka iovany ao an-tokantranonao amin'ny momba ny asa fivelomana sy ny ara-boly. Vitsy ty fotoanandroany teny. Amen. Vakitsika ny tenin'Andriamanitra ary. Salamo 5 andiny fahafito amby roapolo. Aoka ioby sy hifary izay mankasitraka ny fahamarinana. Ary aoka izy ianao mandrakariva hoe ankalazaina ve Jehova izay mankasitraka ny fiadanan'ny mpanompony. Ankalazaina ve Jehova izay mankasitraka ny fiadanan'ny mpanompony. Androany dia misy zavatra ao ambolena ao anatinao aloha. Misy lehilahin'Andriamanitra zay efa miteny izy dia hoe zaho izy sy tonga hamboly zavatra ao anatinao. Fa za tonga hamboly, za kosa nefa androany hamboly zavatra ao anatinao aho. Ilaina ambolena zavatra ao anatinao. Ny teny izay afafy ny mamboly zavatra ao anatinao. Amen. Elo tsara. Ankalazaina le Jehova izay mankasitraka amin'ny fiadanan'ny mpanompony. Amin'ny teny anglisy dia izao lazaina. Have pleasure in the prosperity of his servant. Have pleasure in the prosperity of his servant. Zany hoe amin'ny teny anglisy, amin'ny teny gasy manko hoe fiadanana. Ny gasy miakitra zany fiadanana zany dia fiainana tsisy olana, tsisy problema, fa mampandray amin'ny Andriamanitra ianao e. Dia tsisy olana mihitsy. Fa ny tena dikany fiadanana ka lasana bavaka maka ny teny fototra ianao. Shalom. Dikany hoe shalom dia izao. Fahafenona amin'ny zavatra rehetra. Ny tena antsoina hoe fiadanana dia fahafenona amin'ny zavatra rehetra. Izay ilainao dia hanananao. Amin'ny toerana milamina ianao, ary raha misy fahavalo tonga ao fiainanao, dia fantatrao fa resinao izy. Zany antsoina hoe fiadanana. Milamin-tsaina, milamina ny ara-bola, milamina ny fifandraisana amin'ny manodidina rehetra. La vie est belle, le cœur est jeune. Maria tsara ve ianao? Dia zao lazaina. Andriamanitra hozy izy dia manana plaisir amin'ny fiadanan'ny mpanompony. Hoy isika hoe fiadanana zany tafiditra anatin'ny fiadanana ny prospérité ny mpanompony. Manana mihoatra ny mpanompony. Elo tsara zao zavatra ao ka lasaka bavy. Andriamanitra zany manana plaisir rehefa ambinina be aho. Plaisir n'Andriamanitra mahita natahina be. Plaisir n'Andriamanitra mahita anao tahina be. Fa plaisir n'Andriamanitra mahita anao ambinina be. Zaho milaza zany fa Baiboly milaza hoe Andriamanitra hozy izy izay mahazo tsirony mankasitraka ny fiadanan'ny mpanompony. Mankasitraka izy. Raha mandika Baiboly ianao dia zao zavatra hitanao. Andriamanitra maka plaisir rehefa mideran'ny olona. Io ambony fideran'ny olony mahazo plaisir Andriamanitra. Vao maheno fiderana Andriamanitra dia mihisaka ny trônany, dia makeo ambonin'ny fiderana dia makatsirony izy. Tahaka izany koa fa tsy misy na inona azo atao izy. Eo anatrehan'Andriamanitra, raha tsy amin'ny finoana ho izy dia tsy misy na inona azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra. Zay na zay ny. Zany hoe anankiroa ny zavatra fantatritsika hoe azoan'Andriamanitra sitraka. Voalohany dia ny fiderana. Ny faharoa fantatritsika dia ny finoana. Rehefa mihetsika finoana ianao dia mahazo tsirony Andriamanitra. Mahita sitraka eo anatrehan'Andriamanitra. Fa ny zavatra iray fahatelo mila fantatrao dia izao, rehefa ambinina sy tahina ianao dia mahazo tsirony Andriamanitra. Makatsirony faly Andriamanitra mahita ny olony tahina sy ambinina. Raha tsona raha lasaka bavy dia izao, ny fitahina
fanambinana mitokatranonao dia mitovy saranga amin'ny fiderana sy amin'ny finoana oentinao anatrehan'Andriamanitra. Mitovy saranga satria nahoana samy mampahazo tsirony an'Andriamanitra. Mahazo tsirony Andriamanitra rehefa manana tanana miderako, mahazo tsirony Andriamanitra rehefa miesika amin'ny finoana ary, fa mahazo tsirony ihany koa Andriamanitra rehefa ambinina sy tahina ako. Ganasika bavy ary mikompondra an'Andriamanitra ary tsisy zavatra tiany ray aman-dreny tahaka an'izany hoe mahita ny fahombiazan'ny taranany. Matsiro mahita an'izany hoe wao, reto taranako reto mahomby daholo. Ary tononoko amin'ny ray aman-dreny sy ho ray aman-dreny rehetra hahita ny fahombiazan'ny taranakao anenao. Ahita ianao fa olona mahomby ny taranakao, tsy ahina ny taranakao. Amen. Zavatra tena mahonena ny olona indrindra ka rasika navavy dia mahita ny fampitehany zanany. Marary tahaka ny mahita ny fahafatesany zanaka no mahita ny zanany potika ny zanaka raha ny zanaka. Tsy andevy zanaka mandrakizay ny ianao marary. Amen. Andriamanitra mahita plaisir rehefa tahina, rehefa ambinina. Tena keno akaikinao plaisir n'Andriamanitra mahita na ambinina hoe. Eno tsara ny fiderana afaka ataonao adiny ray, adiny roa, adiny telo. Ny hetsika finoana ataonao indray mandeha mahafaly an'Andriamanitra. Ao anatin'ny hetsika indray mandeha mahafaly an'Andriamanitra. Mahaton'ny fiderana adiny telo mahafaly an'Andriamanitra. Fa ny fanambinana dia izao ilay fiainanao ray manontolo mihitsy mahafaly an'Andriamanitra. Mba tena keno akaikinao hoe maniry fatratra an'izany aho hoe tongava aminao zany raha inonao. Za zany tsy mametsiana anao tsy mino satria nahoana be loatra ny fanaratsiana ny fananakarena eo amin'ny sehatra kristiana. Tsy tsara ho aza ny manan-karena zany. Aleo tsy manana faminona afaka manety tena tsara raha lasana vavy manday. Tsy manana ianao fa tsy manety tena. Tsy manana ve zany e? Tena tsy tsara ho aza ny manan-karena zany fa mabe fahotana zany. Ny fonao nefa misy fahotana fa tsy ao anatin'ny harena. Ny olona sasany manan-karena manangana fiangonana, fa ny ianao manan-karena dia anaovana zavatra hafa. Ianao ny olana fa tsy harena. Tsy Andriamanitra manome ny olana fa ny fonao mandray. Mahazo tsirony Andriamanitra rehefa mahita anao tahina. Isaky ny mahita anao izy amintsika ty ray ty spesial. Jereo ilay izy ny tahina. Ny religion ankehitriny, ireo olona izay ao anatin'ny fombafomba mpivavahana dia tsy milaza zavatra tahaka izany ianao mihitsy izy. Fa ny tena zavatra ampianarin'ny olona ankehitriny dia izao, rehefa tojady mafy ianao miorena tsara. Miorena tsara, Andriamanitra mahita an'io. Kalasika nabavy eo, zany nazanao. Rehefa andalady mafy ianao, akaiky mpamonjy ianao andresy ianao amin'ny fiafarana. Misy kira amin'Andriamanitra dia atsotrao amin'Andriamanitra ny tananao, fa Andriamanitra hiado anao. Kalasika nabavy, ny kristianina mila ampianarina mandresy. Asa ampianarina tahako ne mampalahirana ilay izy. Tahako ne entraîneur-na boxe anankiray, entraîneur-na boxeur. Ny fiainana tahaka ny boxe combat. Dia misy karazana fiangonana mampianatra ny olona ameny mba handresy. Fa misy karazana fiangonana kosa mampianatra ny olona mba ho voa. Hoe tena onkisy eo ahe, asivo ahe, asivo aho, asivo aho, sa tsy amaly mihitsy e. Ka tsy marina zay zany e. Ao anatin'ny combat ny fiainana, inona tianao? Ampianarina andresy ve ianao? Sa ampianarina encaissé ianao? Dia rehefa resy ianao rehefa avy eo dia ampahiresy mbola misy adinay rehefa avy eo e. Nefa amin'ilay ady manaraka eo ianao mbola tsy mahazo mamely any. Ary rehefa mba mamely indray mandeha ianao dia mahazo tsiny. Nga zany nampianarina ianao. Nga zany nampianarina anao tany amin'ny aniny.
Karahasikanababy eo mila mahalala ianao fa afaka mandresy ianao amin'ny fiainana ary sitrapon'Andriamanitra ny andresenao avery-pandroany mila mahalala ianao fa afaka mandresy ianao amin'ny fiainana afaka tahiny ianao amin'ny fiainana afaka ambinina ianao amin'ny fiainana ianao planin'Andriamanitra amin'izany satria nahoana ianao zanany tsy natao hijery fombiaza ny hafa ianao fa ianao le natao mahomby dia hojereny ny hafa manodidina rehetra patikanao anao amenina mafy tongava aminao arak'izay inonao androana za amboly zavatra ao anatinao hatram'izay anao mijery ny olona zovavolombely ianao halleloia tsy hitehaka ianao tenakena tsy natao hitehaka fotsiny ianao fa natao manana fijoroana vavolombelona koa ianao alasika nabavy ao mila tahiny ianao mila ambinina ianao fantaro fa ny hahavo ny antanatohatra misy ny fanambinana anao sy ny fiderana ary ny finoana dia mitovy samy mampahasirony an'Andriamanitra amen alasika nabavy misy amintsika Andriamanitra ahoana ny hanomezako fiderana tsara indrindranao ahoana ny hanomezako za te hanana fiainana mahafinaritra anao tsotra soyez prospère te hanana fiainana tena manome plaisir anao Andriamanitra tsotra soyez prospère mahomby azy amen enoy tsara kalasika nabavy enoy tsara ina ny ao am-pon'Andriamanitra malaka toko fahatelo andiny faharoa folo ary ianareo ataon'ny firenena rehetra hoe sambatra fa ho tany mafinaritra ianareo o Jehova tompony maro ahoana ozy izy misy sasany hoe Jehova tompony maro ary ianareo ataon'ny firenena rehetra hoe tenekely nokaka ianao ny ao am-pon'Andriamanitra hoe dia ka vao mahitanao ny olona dia miteny hoe sambatra fa ho tany mafinaritra ianareo amen raha lasika nabavy fona aminao fa ilazan'izao zavatra zao urgent ny alanao amin'ny fahantrana urgent ny alanao amin'ny fahantrana ola tena urgent io mila miava faraziany ianao mila miarao ianao mila ataonao velomy io fahantrana dia mila miainga ianao mitana fiainana vaovao asomina andasana ela be fa urgent ny alanao anao urgent ny alan'ny ankonanao anaty fahantrana am'izay mila manome tsimony an'Andriamanitra tsika amin'ny fiainana kalasika nabavy amen za tena very tsara atiky tenekeno akaikinao urgent ny alanao amin'ny fahantrana hoe mila mianao farazay agny eny ianao hoe atsofoko rano ianao miala tao amin'izay ianao miala tao ianao amin'ny anaran'i Jesosy ohatzay tenekeno ianao ohatzay hoe tokony ambinina amin'izay tahina amin'izay miakatra amin'izay ny zavatra rehetra ianao maka ny malaka toko fahatelo andininy fahafolo ianao dia zao lazaina ankafako ny varavaranlanitra ozy izy dia ampidinako fitahina manana ambiampy ny ao am-pon'Andriamanitra zany amin'ny fiainanao raha antaninao Andriamanitra dia ozy ianao Andriamanitra misy olona maka mavavaka dia zao be tompony sitraponao a misy olona le zany tena Andriamanitra zao be sitraponao a dia olo tompo avy any an-danitra dia mivavaka le ny olona mafy tompo le izy zao be tompo vonona ny zakany zao raha avy aminao dia ozy ny tompo efa tsy avy amiko io Andriamanitra mafy enena izy ty fa dia tsy maintsy ho zakaiko ve efa miteny aminao aho izy ny tompo fa zao sitrapoko anao ny sitrapoko anao dia izao raha momba anao te hanokatra ny lanitra ao anao dia te handrotsaka ny fitahina manana ambiampo anao te hampandalo fahasarako rehetra ny fiainanao mila tahina ny kristiana raisy mitany anao akaikinao fanaiky aminao ao hoe fa olona tahiny ianao ambiny ianao atrany anaty fanahinao ambinina daholo agazagaky ianao hoe
fa hiala ny fahantrana am'izay izy zavatra io vao fiainanao e amin'ny anaran' Jesosy amena. Ny kristianina ankehitriny miasa sy mivelona mba hisakafoanana sy anaovana akanjo. Hainao ny akanjo mba anakonana henatra zay nataon'ny olona ankehitriny fa tsy miakanjo mba ho tsara sy feno voninahitra. Tsy marina ve zany e? Galasika anabavy mila miovy ianao. Zany hoe miakanjo mba tsy ho hitan'ny olona ny henatra marika fahantrana zany. Ainao inona zavatra nitranga voalohany fonina nota Damaseva? Zavatra nitranga voalohany izao tsapan'izy ireo fa nitanjaka izy. Ny zavatra nataon'izy ireo niazakazaka mba hanakona ny henatra. Ny fiazakazarana amin'ny fiainana mba hanakona ny henatra galasika anabavy dia marika fahantrana. Vakeo baibolinao. Ny ao am-pon'Andriamanitra ianao olona ho feno voninahitra. Ny akanjo ianao mba ho feno voninahitra, mba olona miasa, mba olona tsara. Fa tsy hoe miakanjo ianao mba tsy ho hitan'ny olona ny henatra amin'ny fiainanao. Ny olona sasany ankehitriny mihinana mba ho voky. Teny foana fa tena misy karazan'olona ankehitriny ny mafy indrindra aminy dia mihinana anana. Non, ny mafy indrindra aminy dia mihinana zavatra matsiro, tsy mba mihinana zavatra matsiro mihitsy izy. Mitady tena mafy aminy zany hoe mba mahazo zavatra matsiro. Galasika anabavy marika fahantrana zany. Anana foana isan'andro anana. Misy olona indray nefa raha vao mihinana anana dia manao hoe alleluia. Tsy teneninao hoe izy olo zay. Tokony ambinina ianao, tokony tahina ianao, tsy natao hiado amin'ny fiainana ianao. Ny fiainana galasika anabavy efa resan'ny Kristy ary ianao efa nampandresena tao amin'ny Jesosy Kristy. Amen. Ahoana ny natongavana amin'izany? Korintiana voalohany toko faharoa andininy fahasivy. Fa araka ny voasoratra hoe zay mbola tsy hitan'ny maso ary tsy mbola ren'ny sofina na niditra tao am-pon'ny olona na inona efa namboarin'Andriamanitra ho an'izay tia azy. Efa nataony inona hoany? Baiboly tsy milaza hoe zay mbola tsy hitan'ny maso, tsy ren'ny sofina na nandalo tao am-pon'ny olona dia hamboarin'Andriamanitra. Tsy miresaka futur Andriamanitra. Tena keno tsy miresaka futur Andriamanitra hoe non galasika anabavy zavatra lazainy n'Andriamanitra dia izao. Ilay zavatra mbola tsy hitan'ny maso, tsy mbola ren'ny sofina, tsy mbola nandalo tao am-pon'ny olona dia ambagany ten'Andriamanitra fa efa namboarina, efa vitao, efa miandrinao ao. Tena keno kaikinao efa vita le izy hoe lay tranonao efa vita ao amin'Andriamanitra. Efa ao le izy. Ny fiainanao efa ao le izy. Ny ekolazy ny zanakao efa ao daholo. Ny orinasanao efa ao le izy. Efa ao. Keno kaikinao efa ao le izy hoe tsy mbola ho amboarina. Efa ao le izy. Zay tian'Andriamanitra ho tonga aminao efa près. Zavatra hitako anaty baiboly dia izao. Andriamanitra mamelatra latabatra. Ahoana ny famelarana latabatra? Tsy miantso olona izy aloha ankehitriny. Mba resosaina ka ny olona ao an-tranonao miteny ndao hoe sakafo dia tonga daholo eo ambony latabatra dia inona ny eo? Tsisy mihinana. Normal ve zany? Fa ahoana ny fanaon'ny olona? Velariny aloha ny couvert rehetra apetrany ny sakafo. Tsy mbola nahita olona na iray aza teny hoe andao se avy sakafo dia tonga daholo ny olona dia hoe ahoana sakafo? Io le vary andrahoy, dia tia ny ovy voasy, dia tia ny henakisoa didio, dia tia ny efa nisy an'izany ve? Fa inona zavatra mitranga? Alohan'ny antsona efa karakarainao mandakozy daholo ny zavatra rehetra, efa vita, efa masaka, efa près. Zay vao miteny hoe avy sakafo. Alohan'ny sakafo ianao vao velatra ny couvert mipetaka ny sakafonao rehetra, tonga ianao inona nataonao? Mamantana sy hinana sisa. Amen. Dia tahaka
zany koa miaraka amin'andriamanitra efa pireny zavatra rehetra efa vita zavatra rehetra miantso anao izy afisakafo koperatra angatao anjanakatao zao manasakena ny zanak zao e amona tsara efa ao le izy matoa andriamanitra miantso anao efa ao le izy ary zao afatra androany zao andriamanitra miantso ny vahoaka hoe e fotoananao am'zao zao fotoananao am'zay zao fotoanan'izy zao fotoanan'izy zao rahalasika nabavy tena mifona milaza aminao a raha tsy zao le izy mitranga dia tsy hitranga tsony zao la tsony hoe vaninandro farany rehefa tsy mitranga any amin'ny farany rahalasika nabavy aza miaketra mihitsy ianao hoe tena nandeha le filma njega ny filma niandro be mihitsy hoe ho resy le rôle fa jegeko a efa niakatra ny soratra mbola tsy reseny le rôle rehefa niakatra ny soratra tsisy olo ijanonao anaty cinéma tsony tena miandry ahy niakatra le soratra fa aleo miandry ahy niakatra le soratra nefa vita le fin mbola miandry ahy miandry ahy rahalasika nabavy matoa miakatra ny soratra vita zay amena am'izao vaninandro farany zao alohan'ny akarany soratra zao nitsangan'ny fitahinanao zao anaoanamaka zavatra manao zao le izy zao tenakenao zao le izy zao e androany anasotranananao androany mitahinanao am'izao pozonana mihinananao zao nitsangan zavatra amin'ny alkonanao am'tananakao zao le izy zao akaikinao aza miandro soratra miakatra hoe fa tsy zavatra tsony ao arinany zao le izy zao resy lahatra am'izany venao mino an'izany venao tongava aminao arak'izay ilonao tongava aminao arak'izay ilonao zao le vaninandro anao zao mba afaka milaza venao tsy raha pitso fa zao le izy titonty zavatra mitranga hoe titonty misaratra mitranga titonty misaratra mitranga am'izay le zavatra mirina ohatra am'izay efa volona le izy efa volona ary tena mafinaritra mihoatra sy tsara lavitra am'izay lirinao lefa momanina anajananao efa volona le izy zay nteneko anao hoe androany dia izy fanitsiny ahita zavatra ianao aminatin'ny asanao ahitavelinanao ahita fanambinana ahita zavatra ataon'andriamanitra ianao miny anao hoe tena andriamanitra ho ilaiko le izy ak efa vita le izy dia Deutéronomie toko fatelopolo andininy fadimy amby folo andininy fasivy amby folo andininy faharoapolo Deutéronomie toko fatelopolo andininy fadimy amby folo sivy amby folo roapolo mialohan'izay a dia amakitsika amin'ny Deutéronomie valoroapolo andininy faharoa leo andeha tsy moramora matena kelo akaikinao raha tsy mitsanga am'izao vaninandro zao zany hoe dia tsy hitranga ntsony ny fanavahana andriamanitra ny olona miaraka aminy raha tsy mitsanga zao dia tsy hitranga ntsony Deutéronomie valoroapolo andininy faharoa ary ho tonga aminao soazonao zao fitahina rehetra zao raha miaino ny feon'i Jehovah Andriamanitra ao ianao rahalasika nabavy be lehibe ny olona manontany anavy dia hoanako zany tsy mitranga zao valany tsotra be le izy ary ho tonga aminao soazonao zao fitahina rehetra zao raha miaino ny feon'i Jehovah Andriamanitra ao ianao tsy hoe rehefa be dia be ny fingonana dia tahinao azy ny condition ka lasika nambavy ahafahan'ny ankonanao sy ahafahanao miaina n'le zavatra preo anao dia zao raha miaino ny Jehovah Andriamanitra ao ianao
ary ny zavatra ny condition io dia condition tsy azo elana, condition sine qua non. Zay filaza azy sine qua non. Raha miainy an Jehovah-Andriamanitra ao ianao. Inona dikan'ilay miainy? Ny dikan'ilay miainy io amin'ny teny hébreu dia hoe shaoma. Inona? Ny dikany hoe shaoma dia zao manao écoute attentive iny tsara, écoute attentive plus obéissance. Africain, écoute attentive plus obéissance. Ahoana ny afara iainan'ilay zavatra rehetra teo fananiko zao, zany tsy tokony miraty an'ilay izy. Amen. Matenikany akaikinay zany tsy tokony miraty an'ilay izy hoe ahoana no afaky tsy miraty an'ilay izy dia tsotra ilay izy. Raha miaino ny feo an' Jehovah Andriamanitra ianao. Ainao tsotra be. Misy lalana izay mitondra makany ny fitahina sy ny fanambinana. Ankoatran'io lalana io dia misy lalana be dia be, fa ny lalana be dia be ireo tsy mitondra makany ny fitahina sy ny fanambinana. Raha teo any amin'ny fitahina sy fanambinana aho dia tsy maintsy mandeha amin'ny lalana makany amin'ny fitahina sy fanambinana aho. Fa raha vao za miova hoe za tsy handeha amin'ity fa za ty handeha amin'ity ilan'ity dia fantatro avy hatrany fa tsy makany amin'ny fitahina sy fanambinana io. Maria tsara ve ianao? Ratsoana dia zao. Misy zavatra rehefa ataoko dia tahina ambinina ary rehefa tsy ataoko kosa io zavatra io dia tsy tonga eo amiko le fanambinana sy fitahina. Maria tsara ve ianao? Ainao ny olana dia izao, Andriamanitra manana ny zavatra teneniny. Ny tena olana miaraka amin'Andriamanitra misy be dia be miara-miteny. Ny teny daholo izay te hiteny. Ary ny ankamaroantsika ilay afaka ohatran'Andriamanitra miteny ny notsika ka ho hita toa hoe ka ny olona tany aminay ary laza hoeko zao nomokono manomboka miakatra amin'izay ny konokono reno ny kono ohatr'izao reno kono teny kely akaikinao miaraka amin'ny tompo tsisy konokono hoe ny olana dia zao hatramin'ny kristiana mpiaino konokono. Teny kely akaikinao kristiana mpiaino konokono e tsy handeha lavitra izy. Ka lasaka nabavy enozy io zavatra zao. Tsy misy zavatra mitranga zany par accident fa ny zavatra mitranga dia après une décision. Tena kely akaikinao zavatra mitranga rehetra hoe dia après décision. Misy olona tena akaikinay nandona tomobila, nandona olona teny amoron-dalana dia maty ilay olona. Dia accident ilay izy olona. Dia manjerena kay avy ifonako ilay fomba teny avy mirevy zalahy dia olona mamy be mitondra tomobila. Ka lasaka nabavy eo. Accident ilay accident fomba filazanao azy fa izao après une décision mitranga ilay accident. Zay io. Inona ny décision anao amin'ny fiainanao? Ny décision anao no ampitranga zavatra. Ny fitahina ka lasaka nabavy tsy par accident. Tena kely akaikinao fitahina tsy par accident e. Ny fomba fanaon'Andriamanitra ka lasaka nabavy dia tsotra asehon'Andriamanitra hoe tia ny lalana. Tia ny lalana.
rehefa mandeha amin'ity lalana ty ianao mandalo an' Jesosy ianao dia tonga ny miray tsotra tsisy hoe paraksidon amin'ny tompona atao amin'ny tompo maniavy ianao ny zavatra rehetra ka lasaka anabavy dia fantaro fa misy décision ao ny raha mpitso ka lasaka anabavy dia faritan'izay ataoko androany inona ny décision ako androany io mamarika ny raha mpitso antany kely akaikinao inona ny décision anao e tena par accident ny lasa miara-matory amin'ity lehilahy ty non décision anao nanavady an'io dia décision io tena kely akaikinao décision io e ny raha mpitso sy ny hoavinao manontolo dia vokatry ny ataonao androany farita ny décision anao androany ny raha mpitsonao ny hoavinao ary tena tika lasaka navavy ny tena enjana le izy tsy hoavinao rery fa hatramin'ny hoavy ny taranakao ny zanakao ny zafikelinao ny zafy afinao misy lehilahy anankiray tena le zanako ao maninona ny tsisy avitra tahaka izao daholo tena mba mahita vady any dia efa vady tena toko ka lasaka nabavy ekretinao fa le zanakao io non ka lasaka nabavy ianao nanao décision tsy mety tsy nanompo an'andriamanitra teo amin'ny fiainana dia ny zanakao mivily ny lalana baiboly dia milaza hoe sitakao Jehova ao ny tay ny taranaky ny mpanomponao ianao maka décision hoe za tsy hanompo zany ampy anay mipetraka eto ambony ty seza ty tsy fanompony io ny mipetraka ambony seza tompoko tsy fanompony tena kely akaikinao mipetraka ambony seza tsy fanompona hoe ka lasaka nabavy ny raha mpitso sy ny hoavy dia faritany ataoko an'io na miaino an'andriamanitra an'io na tsy aino any zay iny io aka ohatra tsotra aminao aho aveko zany mita mazava tsara fa ny raha mpitso zany dia vokatry ny ataoko ny rehefa beo dia vokatry ny ataoko zao inona ny décision zao aka ohatra raha tsy miasa ianao dia fataro inona mitoy tsy sakafo ianao misy io laasa tsy sakafo za tsy miasa fa za mivavaka samy hafa mivavaka sy miasa ary mivavaka tsy mahasolo miasa koa tsy mahasolo mivavaka zay tena zao tena vanimpotoana zao a tena aleo tena adaboka mihitsy miasa fa tena miaraka amin'ny tompo mitady amin'ny tompo dia ohatsy ny tompo hoe zay kamo ao tsy hinana azontsika tsararay avy vao tsy miasa ianao dia fantatra hoe inona mitoy tsy misy zany rehefa avy eo dia rehefa avy eo Jesosy io ty devolony tsy pisiny ty tsy devolony tsy pisiny io fa vokatry ny tsy fiasana tena kely akaikinao tsy devolony tsy pisiny io e fa vokatry ny tsy fiasana aka ohatra aminao raha vao tsy mamafo ny mpamboly dia efa fantany ny soitin'ny fiainana na mpamboly tahaka ny ahoana akanao na tsofina rano tahaka ny ahoana na dia tena spécialiste be mihitsy akanao ary manana tracteur be lehibe ary ianao nitsofina rano ny rahana diloilo na minanina tsy haiko e na naino atao an-tranonao elisa na lahako atao daholo mosesy na lahako daholo izy getageta ka rehefa tonga ny fotoana anakireo izy ianao hoe nao ntsika fa le votokony afafy ao le masomboly io haniny ainao ina nytoynyzay tsy hijinjy ianao zany amin'ny taona manaraka zay fotsiny ainao zay zavatra ataonao zao dia mamaritra zavatra rahampitso inona ny décision anao androany ny décision an'andriamanitra dia zao za hitanao za hanampina anao za tena apiditra anao anatin'izany hoe prospérité zany hoe satria nahoana faly raha prospère ianao faly zay décision an'andriamanitra dia hoy andriamanitra matsy anao ty ny lalana makany dia ozy ianao ndray hoe andriamanitra tena zao za tena teo aomby be teo prospère
fa ty lalanao ty tsy mety amiko fa tya tia ny atao dia andriamanitra mbata io tianako ty zany ny ataon'ny kristianina tena kenao anao zany atao kristianina hoe rahalasana vavy eo anatrehan'andriamanitra ny safidinao na tsy miteny ak ianao dia mazava aminy amin'ny alalan'ny fahitanin'ny ataonao izay ataonao dia milaza zavatra eo anatrehan'andriamanitra andriamanitra iaino anao ave andriamanitra tsy aina fa ty moa dia mamindra foa dia taio ty safidinao dia mazava zaka tsy ampinele izy dia ozy ny toko mantsy anao hoe ohatra resaka fafolo-karena tsy fanatitra dia manao teny atena fafolo-karena dia osokafako ny lanitra zay mame vonahitra dia omeko vonahitra ao kasikana ao an-trano atena fafolo-karena atena mifanatitra dia ozy anao hoe tompo tsy ampinele eo ampilatanany tena mbola kelikely fa amtenoa tena tompo aleo mba tsy anao fafolo-karena dia ozy ny toko mantsy anao fa izy anatokisanao zany sady vonao pelatananao akehitriny zay le question za ve atokisanao izy ny tompo raha atokisanao aho dia atelo fa raha tsy atokisanao aho dia aza telo inona fanalahidy aga marako azy anatin'ny fotoana foy amin'ny ekantsika hoe itona voarainao ve hatram'izao amena inona fanalahidy Deutéronomie toko faha-telopolo andiny fadimy ambin'ny folo eny tsara Deutéronomie 30 verset 15 indro efa nataoko teo anoloanao androany ny fiainana sy ny soa ary ny fahafatesana sy ny loza inao ny oloanao fanaon'andriamanitra dia izao etoko amin'olonao eo ty fiainana sy ny soa dia ty le fahafatesana sy ny loza etoko amin'olonao izy androany ny sasany adeotoko tena kely tompo dia izao andininy fahasivy amby folo miantso ny lanitra sy ny tany eo anio ho vavolombelona aminareo fa efa nataoko teo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana ary ny fitahina sy ny famonjonana koa enotsaka ny zavatra lazainy eto koa mifidiana ny fiainana mba ho velona ianao sy ny tananakao maninao ani matetikitsika miteny andriamanitra ô ento a tario a andriamanitra ô tario ao a tario andriamanitra ô tario a eo antoko hoe ie hitariky anao a fomba hitariko anao dia zao apetrako alohanao fiainana sy ny fahafatesana miaraka amin'ny tompo a tsy maintsy misy balance foana efa misy andriamanitra dia misy satana misy ny paradisa dia misy ny elo azosika tsararay avy misy ny tsara dia misy ny ratsy dia osy ny andriamanitra ok apetrako alohanao a ny fiainana sy ny soa dia ny fahafatesana sy ny loza taritiko ianao ok fomba hitariako anao a dia atoko anao hoe ty ny soa ty larana be anjakanao ny anao dia tonga eo ianao dia ozy izy misafidiana amin'izay a karasikana vavy ny fiainanao tsy afaka ataonao 27 de boka ka tsy zany zay fihinana ataony apetraka ao anatrehanao dia zao lazay ny anjarako andriamanitra mametraka fa anjaranao ny safidy tena kelo kaikanao hoe anjara ny mametraka fa anjarako ny safidy hinaka ny safidiko andriamanitra ô tario ao a efa nteneko ianao eo anoloanao ny fiainana sy ny soa ny fahafatesana sy ny loza rahalasakana mafy ny zavatra mafinaritra amin'andriamanitra dia izao andriamanitra tsy manao zavatra ka tsy manome sopapa aloha tenekeno akaikinao andriamanitra tsy manao zavatra ka tsy manome sopapa aloha
ainao na anapotika amin'iny ivery izy mbola manome sopapa anapotika ny Sodoma sy Gomora izy mbola nanome sopapa ny Abrahama. Amen. Amin'ny fiainanao tsy manao zavatra Andriamanitra ka tsy manao sopapa mialoha. Mekonao le sopapa ty le fiainana dia ty le fahafatesana. Ny alalanao fiainana zavatra saiko ataonao, ny alalanao fahafatesana sy loza zay tianao atao. Safidio amin'izay a magaga fa ny akamaroan'ny olona mbola misafidy le ato mazava aminao e manomboka androany tenenkenao kaikinao tena iainanao Andriamanitra teny Andriamanitra manomboka iainao manomboka androany safidy io ary ny olona tsy mora le misafidy indraindray fa lohany Andriamanitra mametraka challenge eo alohanao. Tsisy nininina ao alohanao atao vida be eo alohanao, tsisy nininina mihitsy eo alohanao dia hoy izy matsenao mandrosoa amin'izay amin'izay zany mihinana manaka hinana mianto aloha tsika rehetra tia tsapa zavatra vao mandroso fosy ny tompo anao tsisy tatona mandrosoa fosany tahaka le olona ao anaty lavaka be ao anaty lavaka be fana lavaka lalina be any le olona fotseo dia satria efa lavaka be antsana be dia manako be fotseo dia misy manako fa maninona dia zao miantona ato anaty latsaka ato anaty ty antsana be ty dia misy ty hazo kely ty mavoatazo eto zao hazo kely azo ty ahoana hazo kely ty fa inona le izy goavy imitsa dia amin'ny goavy eo fotsena fa galananao latsaka lalina be mbola lalina be fa neny ambany any zay tsy samy odika fa zasarotom-panina dia hoy le olona afa aizy ianao dia mamay eto amin'ny goavy dia ozy am'izay le olona tonga dia afotsony fotsiny tanana dia ozy le anankiray ozy le olona vonjeny afotsony ahoana afotsoro atananao mainty eo dia ozy le ray matoky anao eo satria ty tazoka goavy ty alasina bavy kay olona mikikika kely ao ambany dia miteny afotsoro ny tananao dia tatazako ianao tenekena kaikinao tsy resaka goavy le izy e fa resaka fahatokiny galasana bavy na mafy any lehiray ny eo alohanao manetraka challenge Andriamanitra lehiray fa ny eo anatrehana challenge ny safidianao foana ny iainona Andriamanitra ahoana ho ia inona le fanalahitelo zay maganatsika anazy zao ny fanalahitelo ny antsolana sy ny tany ao anio vavombela aminareo fa efa nataoko olonaonao ny fiainana sy ny fahafatesana dia olonaonao zany tsarofoana dia okaiky ny fiainana misy fahafatesana ary raha mahita fahafatesana ianao dia tsarofo eo akaiky mihitsy maintsy misy fiainana dia maiza misafidy ko mividiana ny fiainana mba ho velona ianao sy ny taranakao ndiny faropolo hita safidy ny fiainana tsotra dia ny oti anjehovaandriamanitra ao ianao ka iaino feony sy hifikitra aminy fa izany no fiainana sy ny fahamarin'ny andronao mba honenanao amin'ny tany izay nianianany Jehovah tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba angazanao omena azy. Ny fanalahidy raha bavy amin'ny fiainanao dia izao voalohany tian'Andriamanitra inona asehony fa tian'ny tompo ianao tsisy an'izany tiako manginy ianao tompo asehony fa tia ianao rehefa tia ianao dia miseho azy zany. Amen. Hita ho azy amin'ny ataonao ity ianao sa tsy tia mariavy ianao raha tia ny tompo ianao misy fotoam-bavy eto labi tongava ka le izy ane lavitra be raha lasaka navavy eo raha ny olo tianao zay fa nanao an'izany nanaraka namako zay aby manana olo tia izy lavitra be zay koa nefa
lavitra be fa dia noho ny fiarahana namako zay mako nanana meilleur ami zay tanymantroseza noho ny fiarahana amin'ny meilleur ami a tonga mandeha tongo zay va le mantroiza makany manaka mbahiny ho an'ny olonty voalohany asio fa tianao andriamanitra ny olana neka lasakana baka andriamanitra tia hitary fa ianao tsy tia mampiseho hoe tianao izy zavatra tsotra nangatany anao matongava mivavaka ana sasaningana be misy andriamanitra fa tianao satsia raha vovavy pilakisa nataonao an'izany chéri est-ce que tu viens à la maison tena mbola occupé be zao a fa tena lavitra be koa ny tranonao tonga dia tapahany téléphone ah bon ka tsy makina ve zany asio fa tianao ny tompo tenengana kaikanao asio fa tianao ny tompo zay fanale hitanao fanalidy le niorakoranao be teo le fitahina sy fanambirana asio fa tianao izy mihoatra ny zavatra rehetra asio fa tianao izy raha afaka tonga ty am-pingona ianao rehefa labiby dia miazaka za aza mirahaty culte zany vao fotoam-bavaka aza mirahaty satria nahoana te hiona amin'andriamanitra ianao te hiaraka ty am-pingona ianao te aneo amin'andriamanitra ianao hoe tianao izy amena no faharoa dia izao mahaiza miaino an'andriamanitra lay hoe shama miaino attentif tena miaino tsara ianao inana asaina ataoko rehefa tiako izy dia zay asaina ataoko ataoko tena kelo akaikinao rehefa tiako dia zay asaina ataoko ataoko hoe chéri hitondray mofo gasy a na andeha tongotra ny ahody tondrako mofo gasy ka tsy zany ve satria fanao zany maria tsara ve ianao zay asaina ataonao ataovy rehefa miteny izy atero ny fahafokarena atahery rehefa miteny izy ataovy mifanatra ataovy rehefa mozy izy hoe manompo ianao dia manompo satria andriamanitra o kitio daholanao fiainako fa akoatra ny miaram-bolako mariavy ianao ny sasany andriamanitra o tena kitio fiainako a fa tena tiako be le vadin'olona iny aza kitiany iny ka lasakanabavy eo ny andriamanitra ao mbola manana tsara noho le olona tianao asainy isarahanao iny voalohany inona tian'andriamanitra faharoa zao lazainy dia ho tiany Jehovahandriamanitra ao ianao ka hiaino feoany sy hifikitra amin'ny fahatelo zany dia iny fikitra amin'andriamanitra na tsy hoe fikitra ka lasakanabavy dia tsotra na misy inona tsy mivotsitra io ahoana tsara ahoana tsara mafy mifikitra amin'andriamanitra hoe andriamanitra sekasaka le fitahina ny rahako aminao fa na misy fitahina na tsisy fitahina tsy miara aminao zany amena na misy valimbavaka na tsisy tsy miara zany mifikitra amin'andriamanitra tena keraka na mifikitra tsara amin'andriamanitra hoe tia azy miaino azy mifikitra aminy ahoana tsara farany ninina mitranga amin'ny fiainanao tsy miala amin'andriamanitra zany ianao Joba rehefa tsy niala tamin'andriamanitra tsy niala tamin'andriamanitra tsy niala tamin'ny Joba koa ny fitahian'andriamanitra andriamanitra tsy niala tamin'izany amena rasakanabavy mifikira amin'andriamanitra tsarafara tsotra ny afatra androany mahaiza manao misafidy misy zavatra efa miandry anao ao ao zavatra goavana efa anjaranao fa ianao mila mahay misafidy ny ankatoan'andriamanitra miaino azy tsara ianao zay asainy ataonao dia ataovy asainy manompo ianao manompo asainy mivavaka ianao mivavaka asainy mamaky ten'andriamanitra ianao miteneny dia misy miteny ireny kasi tena mbola tsy miteny tamiko izy tenin'andriamanitra irenao zao dia andriamanitra miteny aminao satria izy mbola tsy miteny tamiko fasafasy manaka oatra sasany fa moi j'attends miandry le face-à-face divin io maly ianao matoa misy face-à-face divin vitany aminao zay ka tsy misy olona mahita an'andriamanitra tsisy olona velona
tsisy olona mahitan'Andriamanitra ka ho velona. Car si tu veux une face à face, prépare-toi à mourir. Ka tsy zay ve? Zay saina ataonao dia ataovy. Amen. Aseho fa ty azy ianao ary ny farany mifikirana hatramin'ny farany. Amen. Voarainao ve ny afatsy androany? Dia afa mafy be ho azy.